andraso ampitokina ny tompo. Ny tenin'Andriamanitra mihitsy no avy amonjy antsika. Ankahirezony fonareo fa efa akaiky ny fiavian'ny tompo. Ianao va ilay ho avy sa mbola hafa no andrasantsika? Amin'ny anaran-dray sy ny zanaka sy ny fanahy masina, amen. Miarabantsika rehetra izay manaraka ny fandaharana Vatsim-Panahy eto amin'ny radio Dombosko sy ao amin'ny pejy Facebook, pejy RDB Live. Mirary soa tsy mianakavy mba samy anana fahasalamana mandritra ny herinandro vaovao ity. Ry kristianina havana, alahady fahatelo amin'ny fihevian'ny tompo isika androany, ary ity alahady ity dia antsoina hoe alahadin'ny hafaliana satria efa akaiky ny mesia tavela herinandro anankiray. Loharano fanantenana manko ny fahatongavan'i Jesosy eo amin'izao tontolo izao, ary samy miresaka an'izany ny vaky teny telo androany. Samy manambara amintsika fa Andriamanitra no manafaka antsika amin'ny ratsy. Andriamanitra dia manana fitiavana manokana amin'ny mahantra, ny madinika, ny voahilikilika sy ny atao anjorombala. Holazain'i Jesosy avy eo fa ireo indrindra no manana toerana voalohany ao am-pony. Amin'ny vaky teny voalohany, bokin' izay mpaminany dia manambara amintsika ny fahagagana momba ny famonjena izay ho avy. Miantefa mivahoaka mijaly eto ny teny izay mpaminany. Rehefa avy nanao sesitanin'ny tenany efapolo taona tany amin'ny fahababoana ireto vahoaka dia nikasa hiverina ody. Teo anatrehan'izany indrindra no nitondra teny fankahirezana, teny fifaliana ho azy ireo izay mpaminany nanao hoe makay ery fa aza matahotra, itiny Andriamanitrareo tamin'ny famalian'Andriamanitra tena no avy dia amonjy anareo. Amin'izay dia ahiratra ny jamba, alady ny sofiny marenina, hitsambikina ohatra ny serfa ny mandringa. Raha isika fotsiny izao ohatra ny teo amin'ny toeran'ireto vahoaka, movy etsy ho faly isika mandrian'izany famonjena ho avy izany. Rehefa miaraka amin'i Jesosy isika dia mahita mian-dalana ny fahatanterahan'izany faminaniana izay mpaminany izany, izay efa nampafantatra antsika i Joan Batista. I Joan Batista moa dia nidoboka tany am-ponja satria nanelingelina ny fiainan'ny Herôda tetraraka izy, izay nampiakatra ny Herodiada vadin'ny Filipo rahalany ho vadiny. Hitantsika izany ao amin'ny masinda Marka toko fahenina andiny fahafito ambin'ny folo. Any am-ponja i Joan Batista no manontany tena mahakasika an'i Jesosy. Ny zavatra reny momba azy dia toa tsy mifanaraka amin'izay nambarany. Nanararaotra tao amin'ny efitrano fandraisam-bahiny izy mba angataka amin'ireto mpianana anankiroa ka andeha anontany an'i Jesosy hoe ianao ve ilay ho avy sa mbola hafa no andrasantsika? Toa lasa eritreritra tao anatin'ny fisalasalahany Joana nanao hoe raha marina anie ohatra ny diso hevitra ve aho? Tsy adinontsika amin'ny fiandohany teto fa nisy fiantsiana, teo koa ny fahombiazany, teo ny fanambarany mahery vaika tany anefitra sy teny amin'ny moron-dranon'i Jordany nilaza hoe amboary ny lalan'ny tompo aitsiona alehany. Manoloana ireto iraka nalefan'i Joana ireto dia valy teny mifono fahendrena lalina sy feno fanetrehtena no nasehon'i Jesosy. Amin'ny alalan'ny asa vitany no namalian'i Jesosy azy ireo. Ozy Jesosy hoe ambarao amin'i Joana izao zavatra hitanareo sy renareo izao: mahiratra ny jamba, afaka ny mandringa, sitrana ny boka, malady ny marenina, atsangana ny maty, toriana ny malahelo ny evanjely. Tahaka an'i Joan Batista ihany koa isika indraindray misalasala, mametra-panontaniana ny fiainantsika rehefa sendra ny fahasairanana ny fijaliana. Io koa nefa tsy andany no mamisalasala satria tia fantatra amin'ny marina mahakasika an'i Jesosy. Maro ny fampianarana hitantsika isan'andro, rehantsika amin'ny radio, hitantsika amin'ny tambazotra tserasera isan-karazany eny, dia lasa miteraka aia fisalasalana ao anatintsika izany. Eo ny fahafantarana tia fantatra hoe iza tokoa i Jesosy ilay Andriamanitsika. Dia tsotra ny valiny araka ny evanjely androany: ny Andriamanitsika dia Andriamanitra mianitra, Andriamanitra mamonjy. Ny mahanitra sy ny madinika ary ny voahilikilika no manana toerana voalohany ao am-pon'i Jesosy. Ary raha te hiombina amin'i Jesosy isika dia mila manetry tena, mila manitsy ny toetrantsika, ary mila vonona hanompo ny mahanitra sy ny mijaly ary ny madinika.
amin'ny alalan'izy ireo no ionantsika amin'i Jesosy, satria isaky manao izany tamin'ny anankiray amin'ireto rahalahiko madinika ireto ianareo Jesosy dia nanao izany tamiko ihany koa. Hitantsika izany ao masinda Matio toko fahadimy amby roapolo ny andiny fahaefapolo. Na izany aza, tsy maintsy ekena fa tsy mora foana ny fampanjakana ny rariny sy ny hitsiny eo amin'ny fiainana, eo amin'ny fikatsahana ny fanjakan'Andriamanitra, fa tsy maintsy misy sedra lalovanao, tsy maintsy misy toetra takiana dia ny faharetana. Izany no mahatonga ny masinda Jakoba ao amin'ny vaky teny faharoa amin'ny taratasy nosoratany milaza amintsika hoe ilaina ny faharetana. Maka ohatra izy amin'ny faharetan'ny mpamboly. Ny olona manana faharetana dia tahaka ny tantsaha izay miandro ny vokatry ny asany mandra-patonga amin'ny fotoana mamety azy. Tsy hainy hoe roviana io, tsy hainy hoe miankina amin'ny toetr'andro na miankina amin'inona, fa manana faharetana izy satria hoe indray andro hamokatra ty fambolena izay ataoko ity. Eo ny fanantenana, eo ny fikirizana, eo ny faharetana. Fotoana izao ry havana, anaovana jery todiky ny fiainana, andalinana amin'ny finoana ary ialana fisalasalana isan-karazany rehefa antsika sendra ny fahasedrana, sendra tojo ny fahasairanana, sendra tojo ny aretina. Eo tsika mila manontany tena hoe ahoana le fitokisantsika amin'i Jesosy, ahoana le fanantenantsika miaraka amin'i Jesosy hoe mila mandresy rehefa miaraka amin'izy Tompo. Mila manana faharetana sika ry havana, mila manova ny fomba fijery sika mahakasika ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra. Ary mba azahoana an'izany rehetra izany dia tsy mandeha ho azy izany, tsy amin'ny fotsiny koa nefa ny hoe mihaino izay voalaza ny mpandahateny etseroa, na tsy amin'ny fokoa ny hoe mamaky soratra masina dia vita, fa mila toetra ovana izany eo amin'ny fiainana andavanandro. Mila fahantrana, mila fifehezan-tena, mila fiovana tanteraka, izany hoe mila fibebahana. Mila mibebaka isika, mila miova isika, mila miankipo amin'Andriamanitra isika. Tsy miantehitra amin'ny herin'ny tena samirery, tsy miantehitra amin'ny harena, fa mila miantehitra amin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Andriamanitra manana drafitra manokana, na hoe manana planina manokana izy hitondrana amin'ny fiainantsika. Ny any ataontsika dia ny miantehitra aminy, miantsampy aminy, satria izy no vonjy sy hampingantsika. Efa ho avy ny Mesia, tavela herinandro anankiray dia tonga ny fankalazana ny fetin'ny Noely. Noho izany dia avozy le afo-pinoana ao anatintsika ao, le afo miredareda te ianao fety mba tsy endrika ivelany fotsiny, fa tena misy fiovana ara-panahy. Ny any ataontsika dia nimena ny finoana amin'ny paharetana mbany fanantenana. Maro amin'izao fotoana ny olona marary, maro ny maty, maro ireo mijaly tsisy mpia. Anisan'ny fanamarinana ny finoana na fanaporofoana ny fianam-pinoana ny fahaizantsika manatona manampy an'ireny olona ireny. Angatao ary Andriamanitra, ary akino amin'Andriamanitra ihany koa ireo olona izay manomana ny fetin'ny Noely, kanefa ny tsy afaka mivalapatra na hoe tsy afaka manana fahafahana amin'izay fety izay, satria eo ny tsy fahasalamana, eo ny fahantrana, eo ny asan-dahalo isan-karazany manodidina ny fiarahamonina. Ka izany no ifampitondrantsika mbavaka mba samy anana fanantenana, anana finoana isika, ka ho vonona hibanjina Mesia ilay ho avy. Akinay aminao ry Tompo, ireo izay manomana ny Noely efa nitombotra kanefa tsy salama na very fanantenana. Mio fanantenana izy ireo mba hanana hafaliana ahafahany misitraka amin'ny famonjena izay ho avy. Amin'ny alalan'i Kristy Tomponay, amen. Ombantsika mianakavy any Tompo ho tanteraka tokoa any izany. Hitsodrananareo anie Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra, ny iray sy ny zanaka sy ny fanahy masina. Amen. Hitantana ny diantsika anie Kristy, hisaorana anie Andriamanitra.